Tsy secret, tsy anganona honohono fa isika rehetra samy mahafantatra daholo. Hozatry ny fiainany vola maha rangahy maha be farahy dia samy mitady azahoana azy io avokoa izahay. Misera aty, mibizina ary, mibizina ny mpanompon'Andriamanitra. Tokony efa tsy ho 50 intsony hono no atao rakitra. Mibizina ary amin'ny université. Rehefa mahavita fianarana dia avarotra ilay cité. Raha 10 millions ny Ankatso 1, 6 millions ny Ankatso 2. Mibizina ny mpanasa lamba. Majinika 100, 300, madama. Ny mpanera trano koa tsy latsa-danja. Ah, tadio aloha droit de visite ry akama. Mibizina ny chauffeur sy polisy. 2000 ariary solon'ny assurance sy carte grise. Nidirana concours-mpanjakana tsy maintsy misy aferafera. Mifampibizina ny mpiady vato sy ny démarcheur. Ao koa ny mpanao flashage sy décodage, ny taxi-be rehefa amin'ny heure de pointe mampifilafila passage. Tapa-dalana 500 ihany ny frais bus fa ry zareo tsy mitondra mpandeha miala any amin'ny terminus. Mibizina ery amin'ny change atao. Efa malaza be koa ilay mivarotra mpiray tanindrazana alefa makany ivelany amin'izao. Mibizina ry Stéphanie sy ry Patricia mitaditady euro. Dia any amin'ny cyber mandany andro manao appel vidéo. Tsy fantatro hoe manadala ve sa adalain'ny vazaha. Fa mitsangana kely aloha izany izy hijerena akanjo anaovan'ny lahy. Ouais bébé, fais-moi voir ce que tu mets en dessous. Tu aimes ça, mon chou. Mibizina harivariva ery amin'ny sisin-dalana. Tarafin'ny jiro ry manjamanja. Parking 67 Antanimena Analakely Tsaralalàna. Bon, efa nahazatra hatramin'izay moa iny. Ny raha malala tsy mahagaga. Mibizina ny taxi. Efa mihoatry ny frais Tanà Majunga Tanà Ivato. Tsy atoro fahita ny zava-misy eny Ankatso. Rehefa tsy mahazo bourse dia ny fianarana aloha izany tsy maintsy ahato. Tsy adinoko ary amin'ny stance Pasapito Ambodivona Fasankarana. Mpanera dokera. Taty entiko le entana ary madama. Tsirabe, Tsirabe, 8000 ny frais, olona roa sisa dia mandeha. Andeha e! Ie! Taty ary le volan'ny se. Eh, le tôbila mbola vita be. Efa hoe adiny 2 tsika vao mandeha. Mibizina ny mpivarotra Mahamasina Andravoahangy hatrany Ambodin'Isotsy. Tombany izany fa tsy vidiny, mediva varotra fa mitondra mody. Tsy vitsy koa ireo milaza mpivarotra ao anaty tambazotra Facebook. Fa ny ankamaroan'ireny tena henjana raha hisoloky. Te bizina ny dahalo nefa tsisy tsony ny omby dia ny kidnapping no hitany hoe vahaolana malaky sy mahomby. Ny manampahefana sy miaramila efa tsy lazaiko tsony, mibizina daholo na ambany na ambony na mpisotro toaka na mpifoka rongony. Fa tiako hazava eto ihany hoe tsy ny Malagasy retraretra fa ny ankamaroany. Mibizina ihany fa tsy mety manana azy maharitra. Vola azo androany rahampitso efa tapitra. Fantatra anefa fa manankarena izay fa tsy manam-bola. Fa dia hijanona hahantra eto ihany raha ny fomba fiasanay no tsy miova. Lazaina manankarena moa izany satria nahoana? Vokatra ao aminay daholo ny zavatra tokony ilaina mandavantaona. Raha ny sakafo fotsiny izao afaka mamokatra karazany maro. Faritra Menabe, Morondava hatrany amin'ny Androvazo, mamokatra fary anaovana siramamy, tsaramaso, kabaro. Tsirabe sy Fandriana, legioma sy voankazo, Betsimitatatra hatrany Fianarantsoa, Bevohitra misy rano ka afaka mamokatra vary izay foto-tsakafo isan'andro. Ny faritra atsinanan'ny Nosy be ala be orana, letchi, mananasy, kafe, cacao, jirofo, vanille, any tena mamokatra. Ny inona koa moa izany? Zonjo, vanana, voanjo, voanjobory. Ny kisoa, omby sy ireo biby fiompy. Ny tomaty, tongolo sy ny pitsopitsony madinidinika. Vokatra misy daholo izany. Eny, misy hatramin'ny sira. Fa aleontsika mifampibizina, mifamono, mifampihina. Dia ho an'ilay vazaha sy sinoa satria angamba tsy mahay. Dia na dia noana hirana foana ilay hira efa nahazatra hatramin'izay. He sambatra tokoa debanay. Fa tsy izahay. Ino ho asanareo izay? Nanonofy aho. Nanonofy aho hoe mitovy karaman'ny mpampianatra ny karaman'ny filoham-pirenena. Nanonofy aho hoe tsy nisy intsony adiady seza sy fametsifetsena. Nanonofy aho hoe foana ny dahalo ka nahay niara-niasa sy nifankatia ny Malagasy rehetrarehetra. Nanonofy aho hoe tsy mibizina intsony ny mpitondra mpanjakana sy ny manampahefana. Ary ny fambolena sy ny fiompiana no nataon'ny Malagasy loha lahara. Satria hono tsy voatery mividy vao misakafo tsara. Humm, nanonofy aho hoe nisy sinibe isam-paritra izay mitsitsika ireo rano be manimba amin'ny fahavaratra, miaro ny fiakaran'ny rano an-tanety izay mampijaly, mikajy sy mamatsy rehefa main-tany ka mampavokatra ireo voly hatrany hatrany. Dia lasa mpamatsy vola hono ny Madagasikara fa tsy vatsiana foana ihany. Indrisy. Nofiko ihany izany. Fantatra tsika fa manan-karena fa tsy manam-bola. Dia inona izany no tokony ataontsika ho an'ny fampandrosoana ry maha Malagasy?